ny herin'ny teny izay tenenina mamily fiainana. Zay indray no jerentsika anatin'ity video ity a, tamin'ny herin'ny androantsika dia efa nijery an'izay ny herin'ny teny izay. Raha tsy nahita ilay video anao a, dia manasa anao a anaraka an'izany, ataontsika eo ambany eo amin'ny description eo a ny lien-n'izany video izany. Hitantsika hoe na dia zavatra tsy manana sofina ary, dia rehefa tenenina io dia tsy maintsy misy fiatraikany amin'iny zavatra iny. Nijery expérience tsika tamin'ny herin'ny androany a, nisy an'ireo vary ireo a nataontsika tao anaty bokala anankitelo. Dia ny ray a nasiantsika soratra hoe love, ny ray nasiantsika soratra hoe hate, ary ny ray misy hoe ignore. Dia rehefa tenenina zavatra tsara ilay anankiray fitiavana, dia hitantsika hoe ohatr'izao izy. Ary rehefa tenenina zavatra ratsy kosa ilay izy a, dia ohatr'izao ny afaranin'ny vary. Ary rehefa tsirarahiana dia ohatr'izao nefa hitantsika hoe vary a tsy misy sofina. Dia hojerentsika ndray androany hoe ny herin'ny teny a mamily fiainana. Hoe io zavatra tenentsika io dia possible amily ny fiainantsika ray manontolo mihitsy ny vokatra ny teny alokon'ny vavantsika. Ka zay indray no arahantsika ao anatin'ity video ty a, ho arahantsika aorina ny générique. Dia miarabanao any tonga soa anatin'ity video ity a, mino fa andray fahasoavana avy amin'ny tompo indray ianao androany. Tsy ampietina manatrika fiainana ny diplaoma sy ny vola. Za tsy miteny hoe tsy ilaina izany fa tena ilaina, fa tsy ampy entina manatrika fiainana. Hoy ny tenin'Andriamanitra atao amin'ny Jakoba toko fahatelo andinin'ny fahaefatra sy ny fahadimy, dia mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy: indreo koa ny sambo na dia lehibe aza ireny ka entin'ny rivotra mahery, dia avilin'ny familiana kely foana izy ho amin'izay tia ny mpamily. Eo amin'ny andinin'ny fahadimy: dia toy izany koa ny lela. Ahoana hoy ny baiboly? Dia toy izany ny lela, rantsana kely izy kanefa mirehare fatratra. Hitantsika ny fanoharana ataon'ny baiboly hoe sambo anankiray lehibe tahaka an'io sambo io. Zavatra kely boribory kely fotsiny a, atao hoe gouvernail. Io kely io no mitondra n'la sambo mingeza be goavana. Le sambo lehibe nefa ny tanana kely fotsiny dia tonga dia miova tanteraka ny lalan'ilay sambo. Rehefa miresaka lela dia ao anatin'izay ny teny alokon'ny vava. Le sambo lehibe anankiray io a, le rivotra lehibe tsy mahavily an'ilay sambo, nefany a le volant kely, le gouvernail kely, iny dia efa mahavily an'ilay sambo amin'ny alalan'ny tanana. Raha tsorona izany dia izao fiainantsika iray manontolo a, dia avily an'ny lelantsika. Matoa ny baiboly mampianatra antsika chapitre iray manontolo miresaka momba ny lela, dia izao misy antony lehibe sady goavana io. Efa be dehibe ny fiainan'ny olona miova vokatra izay, fa ny lela no mitondra ny fiainan'ny olona anankiray. Rehefa miresaka lela isika dia ao anatin'izay ny resaka fehezanteny, voabolana tenenina. Reny tenentsika rehetrarehetra ireny dia mamily ny fiainantsika avokoa. Hoy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jakoba toko fahatelo andinin'ny fahadimy: dia toy izany koa ny lela, rantsana kely izy kanefa mirehatra fatratra. Io lelantsika io izany dia afo io, ohatrany ireny mandory tanety ireny. Afaka asika kely anankiray fotsiny fa mandory tanety iray manontolo. Noho izany mila misafidy tsika ny amin'ny teny alokan'ny vavantsika, satria ny tenytsika tsirairay avy a ozy izy nilesintsika tamin'ny heriny hoe anananan'Andriamanitra programa, anananan'Andriamanitra planina isika. Nefany a io lelantsika io dia mamila atsika any amin'ny tsy ho any amin'ilay programa an'Andriamanitra. Ny lela izany rehefa tsy mitandrina antsika dia mamily antsika ny amin'izay tia mitondrana anazy. Mety hiteny ianao hoe tsy azoko ilay sambo, mitondra aiza ilay sambo? Fa ny fiainantsika io sambo io, taitaitra eo dia tonga dia efa miteny hoe tsy tiako ny fiainako, tsy tiako ny tokantrano. Izany zavatra izany dia efa mamily ny fiainantsika. Sambo lehibe ny fiainantsika tsirairay avy, ary sambo lehibe no avintsika, ary io herin'ny lelantsika io no mamily ny fiainantsika. Hoe zay ve ohatr'izao, zay ve dia mba ho tafita amin'ny fiainana izany, dia mivily ny fiainan'ny olona anankiray izay manao an'izany. Zay ve dia mba ho possible ho any an-dafy izany, dia ohatr'izay tokoa ilay fiainan'ilay olona, satria ilay teny a izay fanintsiny vavany dia teneniny daholo. Hitantsika izao io paoma io, ireo paoma anankiroa ireo, tsy marenininina fa rehefa le paoma anankiray ny tenenina fitiavana, le paoma anankiray ny tenenina faharatsiana, dia ohatr'izao ny fiainana. Be dehibe ny mpivavaka, be dehibe ny kristianina matahotra fiainana tsara. Tsy samanonona fiainana tsara io fiainana, satria ny tena marina malaky be mihitsy ny vavantsika miteny zavatra ratsy amin'ny fiainantsika, na miteny zavatra ratsy amin'ny fiainan'olona.
raha vao matahotra hiteny zavatra tsara amin'ny fiainantsika isika dia tsy afaka anao zavatra tsara amin'ny fiainantsika mihitsy andriamanitra. Indraindray isika tsy samanonona zavatra tsara ho an'ny tokantranontsika, tsy samanonona zavatra tsara ho an'ny ankohonantsika. Ndao ntsika mba hilaza androany hoe za mihiny fiainana tsara eo amin'ny fiainako, eo amin'ny ankohonako, tsy izay teny tianao tenenina intsony ny tenenao. Andriamanitra tsy manery antsika fa safidy malalaka io. Aiza matahotra hiteny fiainana tsara amin'ny fiainanao ary fa mamily fahasoavana be dehibe io lelantsika io. Vavakantsika tompoko. Andriamanitra, ho misaotranao izahay fa te hanasitrana anay ianao. Tena izay malagasy dia matahotra fiainana tsara fa mihiny fiainana ratsy kosa nefany. Dia miteny zavatra ratsy foana izay amin'ny fiainanay ary miresaka zavatra ratsy foana amin'ny fiainanay, fa manomboka androany Andriamanitra ao dia hiteny zavatra tsara amin'ny fiainanay izay. Dia izay zavatra tsara rehetra no aloko ny vavanay androany. Ny anarana no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Amin'ny heriny androany indray mbola ho toy izy antsika ihany ny herin'ny teny. Dia misaotra anao nanaraka hatramin'ny farany a, dia manome fotoana antsika amin'ny heriny toy izao indray azy amin'ny salasala, amin'ny like, amin'ny commenter, partager a. Veloma tompoko.